De mon lafal tapon am tike indray manaraka ny tefematap.com le cœur et le voix de Madagascar. Rambola loza na zava-mitranga na hitrana na olona maty an-drano na loza inona na loza inona de vonona foana ny mpamonjy foana na alina na atoandro. Ny mpamonjy foana moa dia sampana iray ao amin'ny kommune Antananarivo renivohitra. Noho izany raha misy vonona mitranga dia antsoina foana ny mpamonjy foana eto Antananarivo. Matetika dia ao anatin'ny fahafaratra na fanompotoana ny rivo-doza no tena ahitana ny mpamonjy foana eto Antananarivo na ihany koa rehefa misy hahitrana. Ity resaka hahitrana ity moa tato ato dia nahitana fiainana lehibe dia lehibe tokoa satria misy ny fampianarana ireo mponina mipetraka eny amin'ireo trano azo mahakasika ny fitandremana mba tsy hisiny izany hahitrano izany. Tsy mitaretana miepaka nefa ireto mpamonjy foana na dia izany aza ny asa sahanina sy ny fahanteran'ny fiara entin'izy ireo manao ny asany ary ny fahasimban'izy ireo ihany koa matetika hatreto aloha dia mbola izy ihany no manamboatra azy. Mila vonjy noho izany ny mpamonjy foana mba hanampy azy ireo amin'ny resaka fitaovana manara-penitra entin'ny mamonjy ireo tratra ny loza. Ankoatr'izay moa dia ho fanamorana ny fiatrehana ny loza dia efa nisy ny mpamonjy foana eny Nosy Vavaka Ambohimanarina sy ny Andravoahangy sampana iray ao anatin'ny mpamonjy foana eo Antsary Lalàna avokoa izany. Faly miarabanao tompoko dia mankasitraka indrindra tompoko ny anakin' andray anao fa nyteniko voalohany afaka zavazavaina hoe kolonel afaka tena iza moa zany le kolonelisa moa dia mba mangataka fa nazavana hoe ina hoana sao anao hoe mankasitra ny pompier any tompoko. Izaho no colonel Michel Rabiamanatsoa, chef de corps ny sapeur pompier eto Antananarivo renivohitra. Ny corps de sapeur pompier Antananarivo renivohitra dia département anankiray eto anivon'ny commune urbaine Antananarivo. Ankoatran'ireo direction hafa zany a dia ny sapeur pompier zavatra vondrona anankiray a tahaka ny ohatrany hoe polisy municipal eto anivon'ny communautaire Antananarivo ary natao manokana izahay a isahana ny fiarovana ny mponina Antananarivo a sy ny fananany eto a amina resaka voina zany, zany hoe mamonjy ny voina rehetra misy inona moa karazana voina zany a dia ny haitrano a ny lozam-piarakodia ka indrindra hoe misy olona ao anatiny a velo tsy maintsy avoaka tao a dia ny resaka hoe olona latsaka anaty rano a latsaka anaty lavaka olona vonjena ohatra hoe mihidy ao an-trano ao a na amin'ireny ascenseur zeny a dia ny manala ihany koa ireny olona tototra ny tany na hoe trano latsahany tany ireny a dia manenjera na manala ny loza mety tatao zany a amin'ny mponina eny an-dalambe rehetrarehetra eny. Amin'ny fitaovana zany tompoko entinareo miatrika an'izay zavatra asanareo izay mahoana ny resaka fitaovana nana sapeur pompier amin'izao fotoana izao? Amin'ny ankapobeany a ny vondron'ny mpamonjy foana Antananarivo no be fitaovana sady vo mirindra tsara indrindra raha eto eto Madagasikara ny resahana amin'ny resaka pompier fa raha hoarina amin'ireo mpamonjy foana eto Madagasikara zany fa raha hoarina amin'ny loza tena miandry a eto Antananarivo amin'ireo zavatra misy izay efa somary mikotandrotana ohatra hoe fikotenenina amin'ny mikotana hoe trano miorina tsy ara-dalàna amin'ny trano miorina mikisilasila trano mitambatambatra hazo mora mirehatra zavatra ohatra izany a zay maro be a dia afaka miteny aho hoe somary sahirana ihany izay amin'ny resaka fitaovana satria ny anton'ny itenenako an'izay a mety hoe raha ohatra hoe trano anankiray mindrehatra tsisy hoe atahorana hitatra manodidina azy eo akaiky satria voalana voarindra tsara ny famindrenana azy a dia afaka mety hoe camion anankiroa fotsiny a donc mbola misy ambo be dia be zany ny camion anay fa raha ohatra hoe trano le mihitatra trano azo be dia be niteneniko teo izay a ary mbola miampy trano endura fanakaiky a tena efa sahirana mihitsy zay a amina resaka fitaovana na tio zany a na ny camion satria ny camion anay a eo amin'ny 1500 litres eo ny rano capacité amin'ny sitema anankiray a le camion koa efa somary reradreraka daholo ihany a tsy maharaka ny famosehana ny rano zany a rehefa tena hoe anina fa miezaka izahay a dia izay eto am-toerana dia manana
mécanicien efa sahatra raha amin'ny fanamboarana azy a vitany ety any le izy a de zay no zavatra tena hoe tsara ary ilaina ny fanampinny olona ny mpamonjivoana sy le resaka hoe le olona iarambona ihany no afaka manampy ny pompier rehefa mamonjy an'le tranomay a fa tena hoe olona tokony anampy ny pompier zany zany a mety hatrany amin'ny resaka fanjakana mety hatrany amin'ny commune moa izy efa ao anatin'le sehatra amin'ny fanampiana amina resaka ara-tsorotra ny fitaovana simba sy ny rehetrarehetra fa na ny fanjakana raha afaka manampy ny mpamonjivoana mihitsy zany raha ohatra hoe tena hoe tena hoe la afaka manampy na ny société rehetrarehetra reo afaka manampy a satria aina na hoe fananana no arovana rehefa tena hoe misy ny firehetana be zay zavatra zay a na izany ny amin'ny resaka fiarovana zany a manao foana ihany koa zay amin'ny resaka fanentanana fanentanana satria io ny zava-dehibe rehefa tsy de ampy ny fitaovanao a de anao fanentanana no tena hoe amafisina zany mba ampamaily ny olona tsirairay a mba tsisiny le zavatra tena hoe ngelabe ny mahakasika ny bouche d'incendie zao tompoka eto Antananarivo fahitanao colonel mbola betsaka ve ny mandeha sa efa tsy mandeha daholo ny bouche d'incendie ny bouche d'incendie zany raha ohatra hoe tany amin'ny taona valopolo tany izy mety misy hatrany amin'ny dimampolo sy roanjato tany ny tena hoe misy tato misy teto Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana zao izy eo amin'ny zato sisa ny tena hoe mandeha fa misy vitsivitsy any mbola hoe azo amboarina ary efa manao an'izany zay a fanamboarana miaraka amin'ny jirama le vitsivitsy efa misy fa ny mampalahelo koa de misy toerana anankiray ataoko anorenana trano maromaro nefany na bouche d'incendie anankiray raha tsy atao miaraka aminy ao de zay le mampalahelo indraindray a tsy mifampirinda tsara zany le fanorenana amina toerana anankiray a sy ny zavatra fitaovana tokony miaraka aminy ao de lasa lavitra be le toerana miorona amina arabe tena hoe ahafahan'ny tômôbila mijanona de mila teo lavabe nefany a le keo lavabe arakaraky ny taritanao an'iny a isaky ny zato metatra iny nefany a miena invarany pression resiny de raha tonga hatrany amin'ny 300 metres iny zany a 400 metres efa mety godosy izy amin'ny mandeha oa de zay no manahirana ndraindray amin'ny fanorenana tsy de manaraka fenitra loatra fantaniko farany tompoko sady inoko hoe mahalinan'ny olona mihitsy le hoe ahoana no ahafahanareo ohatra ny hoe manivana zany hoe misy le olona rehefa miantso appel misy ny tena izy a misy ny tena ny appel aloha zany ny tena hoe appel mampaneno an'io telefôny natao aminay io a eo amin'ny roanjato isan'andro roanjato dimampolo sy roanjato fa ny fivoahana tena hoe ataonay a tsy mihoatra ny folo ao anatin'ny ray andro zany hoe le fivoahana zany tena hoe voamarina le izy a ahoana moa ny fanamarinana zavatra ataony zany a misoratra hoe le numéro amin'le olona miantso a de av eo averinay antsona hoe izy ve le izy satria fomba fanamarinanay hafa ihany koa tonga de be dehibe ny appel ndray tonga zany rehefa tena hoe misy zavatra reheriny de ny fomba matetika koa zany a hoe numéro ray ty a efa enregistrenay ao a de rehefa enregistre izy a de tsindray le manany any misy mesure zany raisinareo ve aorena zay hoe ty le numéro manany any a mety misy mesure raisinareo amin'izay ny mesure aloha tsy de misy efa nandramana ny nasiana mesure ihany le izy fa mety miova numéro fotsiny ndraika olona de lasa tsy ihany mesure any aloha zany efa zavatra tsara ny any amin'ny opérateur téléphonique eto amintsika eto amin'le hoe mifandraisana numéro karapanondro sy ny any efa zavatra tsara aloha zany zay a ato aminay hoe mahafana soratra le izy fa na izanona zany mbola hitako betsaka ihany le aminao zany tompoko mety misy faniriana zay na hetaheta tompoko ny faniriana ny fanirin'ny mpamonjivoana moa zany a de tsy itsika rehetrarehetra mihitsy no mandray andraikitra na vahoaka io a na mponina io a na inona hoe ahoana no atao a ampiena ny fisiny zany lozy zany farafaratiny zay mitanjona moa zany tsisiny fa zany hoe raha tsisiny de iteny ndray tsika hoe a de tsy asa ve zany ny pompier
fa ny pompier zany a azo atsona koa izy amin'ny laharana 18 amin'ny finday rehetrarehetra misy a de rehefa tonga izy a misy loza misio zany a de miantso ny mpamonjivoana foana aloha na inona na lehibe le izy na kely tonga eny izahay de rehefa tonga eny izahay a tsy hoe miandry pompier anao de tsy manao inona fa miezaka mamono ny afo raha ohatra hoe fetana no nisy tao a de miezaka mamono ny afo anao tsy mampanena mpamonjivoana Antananarivo mihitsy a ny hoe tonga eny am'le toerana hoe efa mafy ny fokon'olona ny afo zava-dehibe zany hoe bon efa nisy zavatra hain'ny fokon'olona zany de zavatra zay de satria zay ny tanjona raha mampianatra zay a ny aiza ny olona azy no tanjonay za zany efa misy ny olona hoe tonga de efa mandray andraikitra de zava-dehibe zay de ny fanampiana le fitaovany be zany afaka ampiasaina ihany fa tsy amin'ny hoe fitany zava-misy somary kelikely fa tsy tena hoe ngeza be raha tena ngeza be izy aloha zany de efa mety jerena fotsiny io angamba tena hoe sahirana fa de zay ny zavatra raha ohatra zao hoe misy ohatra ny eny zao hoe misy député fidifidianina 450 million d'ariary a raha manana 150 million d'ariary zany zao moa mety efa azo mahazo parmaisandi anankiray ihany zay manara-penitra manara-penitra anankiray a de zay mba faniriana zany zany mba tena hoe faniriana hoe tsy mba tsy hoe ho anay kôr sapeo pompiana Antananarivo vely fa zay zao eto a commune manodidina anay raha mbola tsy manana de raha mba mahazo ry zareo a mba mety afaka nyfanampy fotsiny hoe fanampy sisa hoe bon mila anareo fa tena tsy arakay azy fa zareo tsy manana de indraindray tsy maintsy mandeha any ihany na de lavitra raha le toerana nefa nyfahalavirana iny a ambodratriny zao ohatra efa hoatsasakady mbo tonga any a de lasa manarehefa mihitatra ny zavatra zay le mba hoe misy ka manana fitaovana zareo de premier intervention any amin'ny commune manodidina tsy manodidina ihany fa eran Madagasikara na fitaoka mba tena hoe samy manana zay ny faneriana hoe le commune ndre voafetra ny volana fa tena misy tena hoe anyny fanjakana mihitsy aiza zany zany zao tokoy misy branche na pompier afaka raha ny eto Antananarivo renivohitra eto Tsara Lalàna zany ny quartier général de eny Nosy Vavaka mbo Manarina misy anankiray kaserina kelikely any a de eny Andravoahangy ia misaotra betsaka indrindra tompoko manaiky ny andray anay mankasitraka indrindra tompoko.